Ankizy hatrany amin'ny arivo anoany no hisitraka ny fiofanana momba ny angovo azo avaozina ao anatin'ny lohahevitra hoe angovo ao anatin'ilay fandaharanasa ecoecole izay eo ambany fiahin'ny Madagascar National Park izy ity androany ary no nizarana ireo kit pédagogique izay fitaovana entina anatanterahana izany fiofanana izany ka tao amin'ny campus Sésame dia tsy Ambatoroka no nanaovana ity fizarana ny fitaovana ity nisy ihany koa ny mpampianatra nanaraka fiofanana atao anatin'ity fotoana androany ity. Sekoly sivy ambin'ny folo sy fitoeram-piofanana arak'asa ho an'ny vehivavy roa no hisitraka fiofanana momba ny angovo azo avoazina manomboka androany. Nozaraina teny amin'ny campus Sésame Ambatoroka ny kit pédagogique ho azy ireo ny maraina teo. Kit pédagogique io ampianarana ny mpianatrantsika ho lasa manam-pahaizana amin'ny angovo azo avoazina. Misy resaka transformation an'ny masoandro ho lasa energie, transformation an'ny rivotra ho lasa energie, transformation an'ny rano, energie avy amina hydrogène. Zay zany kit io, lafo de lafo ny kit io satria tonga amina 300 dollars eo ny vidiny a. Fiaramiasa avy amin'ny COI, Commission de l'Océan Indien sy ny Européenne no nazahoana ny zavatra io a. Sekoly raika amby roapolo ny eto Madagasikara no mahazo azy. Ary ny androany a de fanolorana kit io ho an'ny faritra Analamanga. Omena ny mpampianatra aloha zany izy ireo ahafahan'ny mpampianatra mampianatra de ho ampianarina ny mpianatra iaina hiaraka amin'io mihitsy. Zany hoe tsy taranja anankiray io any an-tsekoly fa taranja ampidirina ao anatin'ny taranja efa misy. Zava-dehibe ny fiofanana omena ny mpampianatra raha ny fanamarihana netin'ny tele jeneraly ny fampandrosoana maharitra. Izao fiofanana izay omena ny mpampianatra ato anatin'ny faritra Analamanga androany izao dia heverina fa ho singa anankiray entina mampirisika ny sekoly hafa izay mbola tsy ao anatin'ny antsoina hoe tetika asa ecoecole mba hizara sy ampiroborobo ny fampiasana ny angovo azo avoazina eto Madagasikara izay ananantsika tetika tokoa. Ny avy eo anivon'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena sy ny fampianarana teknika sy arak'asa dia mankasitraka ny fiaraha-miasa amin'ny Madagasikara National Park sana ny MNP. Raisinay ho zava-dehibe izao fiaraha-miasa sy fiaraha-mombonantoko izao satria misy fampitaovana avy any amin'ny COI amin'ireo fitaovana ara-pedagôjika ampitana an'izay hoe azo atao tsara mampiasa ny angovo azo avaozina. Ireo fanomezana ireo zany izay mena an'ilay mpampianatra mba ho ampitaina mpianatra dia miainga amin'ilay angovo azo avaozina, miainga amin'ny masoandro, miainga amin'ny rivotra ary miainga amin'ireo fanamboarana fampisehoana kely amin'ireo pilina anaovana an'ireo asa fototra madinika any amin'ny tontolo iainana any. Raha ny fantatra dia isy ny fifananana atao izay ahitana mpianatra roa sy mpampianatra iray isaky ny ekipa etsy amin'ny faritra ranomasimbe indianina. Ny mpandresy dia hisitraka famatsiam-bola 3 arivo euro anatanterahany ny tetikasany.